Iarahabako anao nitsingerina androany inaterahanao. Mifaly sy mitsiky sy miravo fa ny anio dia. Dada, ilay olon-tokana, ilay iandraikina ny ankohonana, ilay olona azo ianteherana, ilay olona iray mampamiratra ny andronay foana, ilay mampitsiky anay foana, ilay misangy aminay foana. Tianay ho eo akaikinay mandrakizay ianao ry Dada, dia androany aho. Mirary soa ho anao izay zanaka aman-jafinao androany, mba ho lava andro iainana, ho salama lalandava, ho lavitry ny aretina rehetra, ary ho lehilahy ho tahiana mihoatra lavitra noho ny lehilahy rehetra ny anao. Mamasika azy Dada indraindray, dia fantatray fa hahatsara anay matoa ianao miteny, hahasoa anay matoa ianao mibedy, ary hahatafita anay matoa ianao tsy sasatra fa mananatra isan'andro. Dia androany an, manao an'izao surprise izao izahay ho an'i Dada, ary tsarovy fa eto foana izay ho anao, eto foana izay hanohana anao, eto foana izay hiaraka amin'i Dada malalanay tahaka ny nataonao taminay ary mankasitraka amin'ny fo feno fitiavana tamin'ny fizarana tsikitsiky tao an-trano, ny fananarana ary ny sisa maro samihafa. Nampianatra ary koa nanoro anay ary tena tianay tokoa ianao dia enga anie mba hitondra fahombiazana, hitondra fahasoavana, hitondra fitahiana ho anao amin'ny androm-piainanao ity andro androany ity. Dia enga anie ho feno tsiky ny androm-piainanao rehetra. Dia ho ela velona Dada a, dia ho salama lalandava, dia tsarovy fa tianay ianao dia misaotra Misaotra betsaka anareo rankizy amin'ny fandraisana tena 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 tsy surprise moa izy fa dia tena tampoka be nahita ny misy anay. Misaotra betsaka tompoko. Tena faly dia faly. Amam-bola ny fiainako tsy nitandroa sy asarana tsy mety falalanina satria mitsinjo an-janany ianao indrindra no nampianatra ahy hiatrika ny fiainako any aoriana. Niaritra ny mafy anao tsisy ahasolo ny anaranao mitoetra ao am-poko ny fitiavanao fitia tsy manam-petra ny fiainanao rehetra ô ry Dada ô tena tiako ianao. Dada, ilay nampianatra namindra fony mbola kely, ilay nitaiza ihany koa nampianatra ny teny, ilay anarana fiantso fony vao nibadabada, ilay fiandry isan'andro hoe aiza ry Dada, ilay olona izay fianteherana fiantso ihany koa, masiaka be ronono mamy hoditra etsy sy eroa, ilay mitady isan'andro ho hahasoa ny ankohonana. Ilay tena be fitiavana azonao iadanana. Koa mirary soa sy fahombiazana ho anao hatrany, ho lava velona hasetra ny mafy any aoriana any. Betsaka anareo e. Sady betsaka fa tena jofaly fa dia Andriamanitra manakara-pahasoavana ary hamaly fitia anareo ankizy. Fa dia hitako fa tena mananjanaka tokoa ny tenako. Tsy manadino anay ray aman-dreny fa dia Ataon'ny ankizy ohatr'izao koa nareo any aoriana. Zay a. Mendrika tehaka mafy be zany teny izany tompoko. Eny ambany ny vohitry ny layo lohasaha lohasaha zay mitombandavana tô mangina hoa tô mangina mangina sady tony alokalofany alokalofany avoana tsy tafetra. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire. Dia mbola happy birthday to you. Dia mbola happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Arabaina, arabaina, ianao. Ety izao, ety izao. Eka mafy be tompoko. Joyeux anniversaire Bary. Tianay be Bary. Joyeux.